Hello, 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 mbola tsara ara, mbola tsara olo jiaby. Kela vidéo na niany ty zegny momba antsika mandeha ivelany, le olo mandeha magnara-bady, le olo tsy mitovy fomba amintsika, tsy mitovy fomba amintsika zegny zare, de manjary problème le raha ndraindraiky. Le raha mila tadidigny nefany hoe anao manambady olo tsy mitovy fomba aminao, tsy mitovy karazagna aminao, na raha mampimoe zare igny tsy mampimoe antegna, na raha mampimoe antegna tsy mampimoe zare. Kela maro feky raha manjary conflit, manjary misy conflit be zegny amin'ny tokantragno. Tokantragno jiaby misy conflit fa i raha raiky zay zegny agnatin'ny raha manjary problème ary mila mi-s'adapter satria zegny antegna toujours misy eritreritry hoe za no mpihavy, de dikan'izay zegny anao vulnérable, de noho le toetry tsy mihiragna mahatsiaro karaha voambany aby antegna, manjary conclusion tegna direct hoe magnambany za le olo. De ny raha marigny nefany tsy voatery zegny, mila hainao manakory tsara be ma toetry ny olo aby regny, tsy mi-généraliser antegna fa d'habitude zegny olo misy fomba fisaignana, karaha ôhatrandraha zegny antsika gasy plus ou moins misy fomba fisaignana miragna, na tsy hoe hitovy olo araiky tsisy raha magnanjegny fa misy ifandraisany. De le olo arahin-tegna koa zegny fomban-jare tsy mitovy ny tegna bien sûr, anatombo zare tsy mitovy ny tegna, fomba fisaignana ndraiky fiaignana tsy mitovy, igny zegny mila agnanaovagna compromis fa tsy midika zegny hoe hagnarinin-tegna antegna satria anao tsy afaka magnary maha anao anao fa le mieritreritra à chaque fois hoe magnambany za izy, igny no tsy mety, igny no tsy azo atao. Mila mahazo onona zegny antegna hoe i olo ty tsy karazagna araiky aminah, fomba fisaignany tsy miragna ninah fa tsy voatery hoe hagnambany za izy amy raha jiaby volagniny fa au cas où zegny izy le olo magnambany regny satria misy regny baka tegna zegny toujours hitany ambany, de amin'igny fotoagna igny zegny anao mila magnamboatra jery hoe i raha volagniny io tsy za, ohatranah zegny izy toujours mivôlagna karaha ty tsy magnano zegny mivôlagna zegny satria zegny za misy accent na koa hoe satria misy diso fomba fivolagnako raha na tsy haiko tsara be magnazava raha amin'ny tenin-jare, za ndraiky malôha de tsy hahatsiaro hoe ambany satria haiko loatra feky na phrase araiky amin'ny teninah tsy hainy. Kela aza magneky igny, le olo magnambany regny matetiky zare no mahatsiaro ambany fa tsy anao, zare no te hagnambany anao satria mahatsiaro ambany zare anao ka ôhatran-draha zegny surtout anao ka ke magnano effort anao tafita amin'ny fiaignananao anao anao tonga amin'ny taninah zegny nefa anao ndraiky tafita mandilitra izy satria anao nianatra na raha magnanjegny na anao nahay nitady vôla, de igny zegny ndraindraiky misy karazagna lalaha tsy magneky igny, intimidé zare e, zegny, intimidé zare de ti tia intimidé anao ahatonga anao tsisy confiance loatra amin'ny aign'inao, igny zegny mila mila tandremagna igny, fa ny raha mila tadidy ôlo magnandregny matetiky zare no tsy mahatsiaro amin'ny place-njare fa anao tsy mila mandeha miôva hoe ah za ty donc mila magnary fombanà, tsy azo atao zegny, le identification-nao mila atananao, mila mampa-fier anao, igny indrindra no tokony hampa-fier anao, igny indrindra no maha anao anao, kela aza magneky hambanin'ôlo na andeha hivolagnin'ôlo karaha ty hoe ninao tsy mety, zegny tsy mety, zegny tsy atao fa na aiza na aiza tany andehananao na andafy, ambony tany fô anie i e, i tsy andangitra, i tsy am planète hafa, la planète terre fô, igny zegny mila amboarigny jery hoe ty marigny lavitry fa za nifindra taty, igny mila admirer-nao momba anao, igny no mila tadidinao fa ôlo misy détermination anao, dikan'izegny ôlo mety tafita, de igny zegny mila tanànao ny maha anao anao, magnanjegny zegny suggestion nahy niany kela mba tiako ho regny hoe ino hevitry nandre na ndre ka ohatra na nisy ôlo nagnanjegny taminandre ankôry fomba nandraisanandre le le fomba le commentaire volagninjare zegny na le raha manakôry ny ny résoudre-riavanandre le conflit nateraka le tsy fitovian'ny faviagna ndraiky tsy fitovian'ny fomba de ankôry hevitry nandre amin'igny. Ok, à la prochaine, bye bye.